Ho antsika eto Toamasina sy ny manodidina, vahao ny oloko, vahao ny oloko. Ianao variana manaratsy io. Olona maro nge ny efa manomboka tahian'Andriamanitra, manangana trano, mahazo zavatra maro. Ianao variana manaratsy io. Mpino maro no efa tahian'Andriamanitra, sitrana amin'ny aretiny, mandray fahasoavana. Tonga ny fotoana lehibe sy goavana hanatanterahana grande délivrance, hitondrana amam-bavaka an'ireo mpino, mpivavaka efa resy, kivy, mpivavaka mitady hiverin-dalana ary reraka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tonga ny fotoana hananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao, hananganana ny finoanao, handresena ny hakiviana. Tadidio àry ny fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier, 21, 28 janvier ho avy izao, samy amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana vao ny oloko Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May Ankirihiry. Hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala avy any Antananarivo. Ho hitanao ny herin'Andriamanitra, ho hitanao ireo fahasoavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay. Tsy ho hamelantsika raha tsy resy ny herin'ny fahavalo, ny famosaviana, ny ozona, ka hiova ny fiainanao. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andrao, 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 fa tsara Jehovah. Ravoravo indray ny foko sy ny fanahiko tafahoana amintsika mianakavy eto tampon-tanànan'i Toamasina sy ny manodidina rehetrarehetra. Ato anatin'ny ilay fotoana lehibe tsika grande délivrance eto Toamasina izay iarahanareo amin'i Jesosy Kristy Tompo, ny tenako ihany koa eto izay hitondra ny vavaka sy ny fampianarana. Amin'ny sabotsy ho avy izao dia hizara fahatsapana na expérience kely momba ny izany atao hoe Délivrance ho ana mpino zany ny tenako, ho ana mpanompon'Andriamanitra satria mampalahelo ange ny mieritreritra hoe bedabe ny mpino mpanompon'Andriamanitra mikely aina fatratra amin'ny fanompoana ny Tompo, mahery mivavaka, mahia kozatry ny fifadian-kanina, reraky ny alim-bavaka, manao izay azo atao ao am-piangonana. Manao connexion amina mpanompon'Andriamanitra nefa indrisy tsisy ninininona miova. Imbedabe enao nefa nare faminaniana momba ny fiainanao fa hiarina ny fiainanao. Tonga ny vazaha avy any andafy, tonga ny afrikana, tonga ny mpanompon'Andriamanitra malagasy naminany ho anao. Hiova ny tantara. Handresy ianao. Tsy milentika izany ianao. Reraka miandry ianao. Reraky ny misento ianao. Aiza ihany e? Niangaran'Andriamanitra ve aho? Indraindray ary ianao mijery hoe toa misy olona ihany mba mahazo valim-bavaka fa ianao ary aiza, fa ianao ary manahoana? Izay indrindra ry havana no antony nanomanako an'ity programme ity hoe amin'ny sabotsy ho avy izao dia hisy fampianarana manokana arahana vavaka délivrance izay tena hoe mila takatry ny mpivavaka satria dia tena maro ny mpivavaka amin'izao fotoana izao no tena resy ka tsy le fametrahan-tanana ny olana, tsy le délivrance ny olana. Ary ianao misy fotoana rehefa délivrena tena mihetsika devoly foana, mandondoa kely foana. Le mandondoa kely mandoa, an, fa ny mahavariana ihany koa nefa le demony ao ihany, le le aretina ao ihany, le misy zavatra tsy mety afaka mihitsy. Problème eo ihany, de voafatotra eo ihany ianao, reraka anao ny hafaranao. Ary misy amintsika anie misy fotoana efa tena reraka e. Reraka pasitera, tsy hitako intsony hoe inona ny atao. Izay no mahatonga anah tena miteny eto hoe, ary efa naverimberiko ombenombeno teto hoe, samy hafa anie hoa ny mivavaka ho an'ny olona mpanota e, sy ny manao délivrance ana mpino e. Zavatra roa samy hafa ireo. Ny mpanota. Vavaka fotsiny no ilainy na tsy mahalala tenin'Andriamanitra ary izy. Rehefa manomboka mahalala an'i Jesosy fotsiny mpanota, mahalala mibebaka, miaiky fahotana fotsiny izy hoe miaiky ahy e, hanolo-tena ho an'i Jesosy ahy e, dia efa tonga dia eo no eo izy dia afaka. Ataony délivrance tonga dia eo no eo dia sitrana. Nahita vehivavy anankiray izay tadidiko tsara, nentina fianakaviana. Izy io zany tena tsy hay moa zany ze nahazo azy tany e. Fa ohatran'ny io vatana io zany sady nangovitra be no ohatran'ny hoe mangovitra be tsy ankijanona tena nefa izy tsy voan'ny tazo a. Tsy voan'ny tazo dia tsy afaka mandeha izy rahateo ngeza be dia paralysé iny ambany iny, paralysé. Le izy zavatra tampoka be zany an, izy tsy hoe nalemy efa amam-bolana, tao anatina 3 andro. Tao anatina 3 andro tonga dia tsy afaka nihetsika dia dia mangovingovitra be dia tsy afaka mihetsika dia dia nentin'le fianakaviana avy any moa. Dia le izy tsy voabataka izy ngeza be le anabavy, ngeza be izy dia tsy maventy be izy, tsy tsisy olona mahabata azy. Dia ao anaty tomobile izy nivavahako, nampanatsondry zareo avy any pasitera. Mijaly ty madame ty f'efa nentinay nentinay tetsy teroa tsy afaka dia nisitranina dokotera tsy sitrana dia dia niafarana ozy izy mbô maharesy lahatra azy aty aminareo aty mba delivreo izy pasitera. Dia tao anaty tomobile fa tsy azo nibataina tany am-piangonana fa tsy zaka. Ao anaty tomobile nivavahana eo amin'ny 5 minitra eo. Dia tonga dia nitsangana. Iny tonga dia nivoaka ianao anaty tomobile. Dia iny tsy nijanona le mangovingovitra be. Dia iny tonga dia natanjaka ny andilany, natanjaka ny tongony, dia iny tonga dia salama. Ny mpanota ohatr'izany e. Eo ny eo io tonga dia afaka, eo ny eo io tonga dia sitrana. Misy fahagagana tsy takatry ny saina. Tonga dia salama. Tadidiko tsara fianakaviana avy any Ambatondrazaka. Avy any Ambatondrazaka izy ireto. Tena eritrereto hoe tapitra namidy ny tanimbarin-dry zareo tany Ambatondrazaka. Tomobile anankiroa namidy nitsaboana an'io rangahy io. Izay moa no mba tenin'ilay fianakaviana. Tapitra namidy pasitera ny fananana hozy izy fa reny moa izy fefin'ny aina. Fefin'ny aina reny. Dia inona moa ny antony ilana ny harena moa izy fa dia hitsaboana tena rehefa marary. Tapitra namidy tomobile anankiroa tanimbary. Inona hozy izy ianao ny aretin'io rangahy io? Mivonto daholo ny articulation rehetra. Le le inona izy ity? Ny ny vanin-taolana rehetra mivonto. Manomboka hatrany amin'ny ekibe tongony sy ny ratsan-tongony rehetra. Ny ao amin'ny kitrokeliny, ny lohaliny, ny aty amin'ny andilany, ny taolana, izay articulation rehetra rehetra mivonto daholo. Famosaviana. Dia io rangahy io a malemy tanteraka, mazava be. Tsy afaka mivadika gauche, tsy afaka mivadika droite, tsy afaka mipetraka. Fa dia izy mitsilany eo no omen'ny olona fe sakafo. Eo izy no dia arirana kely indraindray rehefa reraka dia arirana ohatran'ireny le vata kitay ireny fa tsy afaka miforitra tsy afaka maninona. Dia nisy fianakaviany tao Antananarivo naheno an'le toriteny isan'andro le hoe vahao ny oloko, naheno an'le fampianarana. Satria izany tena tapitra nandehanana na fitsaboana gasy na fitsaboana sinoa na karana na tsindrona volamena na fitsaboana tany amin'ny hopitaly na fanafody gasy na fanafody vazaha, omby hiasa tapitra ny tetezana. Karazana omby hiasa any Ambatondrazaka tapitra ny tetezana. Dia mba naheno fandaharana le fianakaviany taty Antananarivo, tao Antananarivo dia zao no teniny, maninona anao mba eto kely aty Antananarivo e? Ao ange hono tsy mila vola na ny ariary hono eo amin'le vahon'ny oloko ao e. Andao hono mbo délivrer-na any aloha mbo jerena fa ohatran'ny mba misy olona afaka ihany satria mba mahita an'le fijoroana vavolombelona ohatr'izao amin'ny télé zany le fianakaviana. Toa ohatran'ny mba misy olona sitrana ihany ao e. De nisalasala ihany moa zany le havany hoe sao de le secte reny zany e. De le olona nandresy lahatra azy hoe eny e, na secte moa io na tsy secte rehefa mba manasitrana andao aloha andrama. De nentin-dry zareo tomobile spécial avy ihany. Bataina amina kidoro. Eo amin'ny enin-dahy eo mibata azy amin'ny kidoro dia velarina eo am-pe eo amin'ny devant ny pilipitra eo ny kidoro dia apetraka eo, apetraka eo ambony dabilio, eo ambony seza lava amin'ny macro atambatra dia apetraka eo. Fa le izy kosa aloha, izy kosa aloha tsy hoe teny eo eh. Vavahana 2 volana teo eo angamba io lehilahy io, teo amin'ny 2 volana. Fa ity no mba nahavariana ahy. Ary expérience hita. Nivavahana indray mandeha izy aloha dia nanomboka nitsotra le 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 to le le afaka nitsotra ny tongony. Vavahana fanindroany afaka mipetraka. Dia vao hitako izay dia ho sitrany ity lehilahy ity. Ho sitrany ity lehilahy ity. Afaka mipetraka. Nandeha ny délivrance iray volana dia afaka nihinan-kanina. Afaka miainga ny tanany, afaka mihetsika ny tanany. Nandeha ny fivavahana hatrany amin'ilay volana sy tapany dia efa afaka mirirana zany rehefa matory, afaka mirirana ato, afaka mametraka, mipetraka amin'ny tenany rery, mipetraka ny tenany rery. Mametraka iny izany afaka mipetra-drery. Taty aoriana, afaka volana vitsivitsy, gaga ianao nahita azy nitondra moto. Izy no nitondra moto. Taitra hozy izy ny olona tany an-tanindrazanay. Satria zareo tsy avy any Ambatondrazaka fa ta mpiavy fotsiny izany tany Ambatondrazaka, olona mpiavy fa toerana ambanivohitra. Gaga hozy izy ny olona fa nga moa ianao mbola velona? Nga ianao tsy efa maty? Ahoana ianao ty mitondra moto? Taitra hozy izy ny olona satria le aretina zany efa hoe tsisy paika. Dia sitrana izy. Dia nanontany teo ny olona na tamin'ny fomba ahoana na sitrana anao sy ny sisa. Ka le izy manafaka Andriamanitra, dia indrindra hoe mbola vao mpanota io olona io dia tonga dia misy kasika Andriamanitra io sitrana. Fa misy fotoana indray ho an'le mpino dia lahoana anie tsika mpino e. Aman-taonany tsy mahazo valim-bavaka, aman-taonany bloqué le fiainana, aman-taonany tena rava rava, aman-taonany. Ary zay ny ifampizarana, zay ny ifampivavahana, ary zay ny izarana fampianarana sy toriteny, satria misy fahalalana ho a ringana ny oloko hoy Jesosy noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Nandefa ny teniny izy mba hahasitrana azy sy hanavaka azy amin'ny longo izay nianjerany. Izay no voalazan'ny tenin'Andriamanitra, ny mahadiso hevitra anareo ny tsy fahalalanareo ny tenin'Andriamanitra. Ary ho fantatrareo ny marina hoy Jesosy, ary ny marina no hanafaka anareo tsy ho andevo. Izy tsy miteny hoe vavaka délivrance fotsiny, fa ny marina no hanafaka anareo tsy ho andevo. Ka misy fahamarinana mila takatsika, sitrapon'Andriamanitra mila takatsika. Misy tenin'Andriamanitra mila takatsika. Ary izany no ifampizarana amin'ny sabotsy ho avy izao. Le mba zavatra kely anananay. Ny ahy moa izany dia tsindriko foana am-panetren-tena, tsy hoe izay ny pasitera tena dadany indrindra na pasitera mirehareha eto hoe tena non. Mba manana zavatra kely azo zaraina izay dia izay no zarainay aminao e. Zarainay, zarainay maimaim-poana ary zarainay am-pitiavana fa izany nanirahan'ny Tompo anay e. Tsisy niniana nataonay tao Tamatave ankoatra ny hoe hamonjy anao sy hamonjy ny fanahinao. Mino aho fa voarainao izany rehetra rehetra izany. Mialoha ny hanohizantsika ny fampianarana, ndao hanaraka fijoroana vavolombelontsika. Haleloia. Aiza moa ny fiakarana? Aty? Aty, aty, aty. Ah! Asio tehaka mafy. Ao, efa afaka mitohatra amin'izay ilay vady. Zahay. Asio tehaka mafy zany. Iza moa ny iza moa ny anaranao ny anabavy? Valérie. Valérie. Ary ny anaranao rahalahy Zovy? Aleo, aleo miarakaraka kely nareo. Rahalahy José. Ah, zao, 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 José. Ah, le tsy novena tsara moa no namparary ny vadinao io rahalahy? Ah, nanomboka 2016, nisy croisade lehibe natao tamin'ny Soavita tamin'ny Ah, 2016. inona no namparary azy? Niteraka izy tamin'ny 2016 io, niteraka ny zanakany atao Esther zay. Dia tena nalefa tany hopitaly niteraka, vao niteraka herin'ny semaine. Dia tsy ninono taminy intsony ilay zaza fa tonga dia nalemy izy, tegna nalemy tanteraka. Tonga izy dia nalemy tanteraka. Nalemy tanteraka izy dia nalefa tany hopitaly be tamin'ny réanimation. Dia ny zava-misy tamin'izay navoaka foana izy, tena nandany vola aman-karena izay tamin'ny fotoanan'izay. Dia niteny ilay dokotera hoe tsy sitrana intsony ity fa tsy vita ity. Nalefa analyse t'Antananarivo, nalefa hatrany amin'ny hopitaly manara-penitra. Nafindra amin'ny hopitaly manara-penitra izay, nalefa tany atao scanner, tsy hita ihany ilay aretina. Dia izy nanao ahoana ny fisehon'ilay aretina tamin'izay fotoana izay? Fisehon'ny aretina izany ohatran'ny delire izay izy voalohany, tena tsy nahatsiaro tena mihitsy na ny zanany aza dia tena tsy fantany fa nahilikilika anazy ohatran'izao. Herinandro après nisy teraka. Après nisy teraka amin'izay ny avy teo. Dia tonga dia tsy nahatsiaro tena izy. Tena tsy nahatsiaro tena mihitsy. Dia karaha hoe sady nalemy izy no tsy niteny, nalemy vatany jiaby. Tena nalemy jiaby mihitsy tonga dia olona mibata tsisy azony atao mihitsy na izy ny tanany ity mikainkona tena efa ny fianakaviana zany mieritreritra efa ho faty tanteraka izy tsy velona intsony. Dia sainy koa efa very. Ny sainy koa very tsy mahatadidy ny anarany na ny zanany aza tsy tadidiny tamin'ny fotoanan'izay tena. Izy koa efa tsy miteny. Izy tsy miteny mihitsy dia rehefa hiteny izy dia. Soratra aleny téléphone dia soratana ohatran'izay, tsy afaka miteny intsony izy tamin'izay, dia le fianakaviana sasany miteny hoe tsy maintsy ho faty fa tsy velona intsony. Dia nentany hopitaly be moa zay tagny, dia amin'ny fotoana amizay regniny. Dia izy tao amin'ny hopitaly nitenen'ny dokotera avoay izy. Avoay amizay izy ny dokotera fa tsy velona intsony fa tsisy. Asivo tehaka mafy zany! Izay zavatra tsy vitan'ny dokotera sy ny hopitaly, hain'io Andriamanitra ivavahantsika io. Ataovy aleloia mafy zany! Araka ny fitantaran'izy mivady ireo satria tonga tany an-tranoko tany izy ireo ankeo maraina sendra nandalo tao. Dia ity anabavy ity zany nisy fotoana efa ni-delivrena, efa nivavahana foana fa tsy afaka mandeha tsara izy io fa mila tantanana foana. Omeo azy, omeo Valérie ny micro. Anao zany mila tantanana foana. Mila tantanana. Fa malemy ianao. Tsy mahay miteny, malemy, malaky lavo, raha variana dia tonga dia midaraboka fahatany akeo. Ankeo maraina izy ireo tonga teo amiko dia mbola nitantanana, dia mbola le malemy manao karaha io nentin'ny vadiny. Naleha manao karaha io dia sady tantanana. Hoy za hoe androany ianao hihazakazaka amin'izay ianao ary hatanjaka ianao. Ataovy aleloia. Vao vita ny vavaka 5 minitra ankeo tonga dia nihazakazaka io anabavy io ary nanomboka tsy nitantanana intsony. Hatramin'izay vadinao io rahalahy nalemy izy dia nitantanana foana. Nalemy tantanana foana. Misy fotoana aza manao fotoam-bavaka za tena mahatsiaro mihitsy mahita le miala tsiny indrindra miteny an'izay. Magniry mahita an'le vadin'olona matanjaka tsara fa za de sady sahirana aty tena mijaly rahalahy manambady marary a tena mijaly za tena miteny tena tapa kara zay silaky aignanao mihitsy moko le vadinao raha io marary de tena sahirana anao. Nisy fotoana i Valérie niresaka tamiko ankeo hoe na ny manao fanatitra ara tsy vitanao maka ty. Tsy mahavita manao fanatitra moa zanako le fahafito taona izy amizao izy fogna ampitondrako fanatitra. Anao tsy afaka mandeha tonga eo anao. Fa androany ianao afaka mandeha tsara ianao. Horakoraka mafy. Nandritra ny 2016, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 7 taona zay. Androany izy afaka nandeha, afaka mandeha soamatsara. Mahery ny Andriamanitra ivavahantsika. Alléluia. Alléluia. Nanomboka androany maraina ianao ny afaka nandeha tsara. Ya sady maimaivana. Taloha za mavesatra tongotrako tongotra. Ny tongotra anao mavesatra be mihitsy. Fa le tsy ny androany maraina. Ya. Maivamaivana tsara. Maivana. Alléluia. Asivo tehaka mafy. Tsy maintsy isaorana ny Tompo fa tamin'ny fotoana efa nahatsapa fanafahana izy teo tamin'ny sabata iny aloha efa nitsipatsipaka izy teo. Dia niteny le Nihetsika zanako devoly izy teo. Nihetsika devoly mihitsy izy teo. Dia niteny le zanako kely tonga tandragno, alefa mama mihatsakatsaka ambony salon, alefa mandehandeha kely ianao dia Gaga nanino izy tany Esther oa, nandihy be ozy papa hitako oa gaga za tsy mandeha izy amizao, de rehefa narena zay tonga teny foa narena avy namonjy alimbavaka zay laly de ndao tsika andeha am pastera oa amizao ora zao fa amin'ny ranabavy Julie ao izy, de ohatrany miady hevitra izy, Ankeo maraina izy io a mbola nihetsika devoly be mihitsy izy ni-delivreko teo. Manakory ny hafaliana ry Valérie? Faly. Faly ianao ke? Sitrana ianao eo. Sitrana. Ho tahin'ny Tomponareo mivady dia tsy miverina koa ny aretina mandrakizay dia ho feno fahasoavana, handray fitahiana amin'ny lafiny rehetra. Amen. Ndao maka place. Asivo tehaka mafy. Horakoraka aleloia mafy be. Tenenina eo anilanao, manasitrana Jesosy hoe. Manasitrana Jesosy. Tsy ho zakan'ny devoly ity vavaka ataoko eto androany ity. Tsy ho zaka satana ity vavaka ataoko anao eto ity. Manomboka any amin'ny farany aoriana any, hisy vehivavy ao. Hiala ao anatin'ny herin'ny demony izy. Hisy lehilahy ao hiala ao anatin'ny herin'i Losifera. Hisy vehivavy ao hiala ao anatin'ny herin'ny famosaviana. Fiadanana. Alléluia. Ie, iza ny anaranao izy? Toly. To? Toly. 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 Inona zavatra nahazo anao? Voninahitra ho an'Andriamanitra nijoroako vavolombelona, mavesatra be tato anatiko tato, teto amin'ny foko teto tena mavesatra be, dia rehefa mivavaka teo dia ohatran'ny misy zavatra manindrona avy ato ilay izy, dia rehefa nanao délivrance teo dia rehefa nanomboka nandoa aho dia le ohatran'ny hoe miitatra manao an'izany ny foko, dia nandoa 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 teo aho dia rehefa nijanona ilay izy dia lasa maivana dia afaka le manindrona be. Alléluia! Mpahazo anao mihitsy ve io aretina io? Za zany le toriteny retraretra teo zany za iny e. Le toriteny rehetra rehetra teo. Teo za iny. Ianao daholo no voatifitra amin'ireny. Za daholo iny. Dia ianao anisan'le tena raha any. Za iny. Ianao maivana tsara mihitsy ianao zao. Maivana izy zao. Asio fitehaka mafy zany! Alléluia! Tahin'ny Tompo ny anabavy. Iza ny anaranao izy? Marie. Fanny. Marie. Marie. Inona nahazo an-dry inona? Misy mandehandeha agnaty kibo. Anao zany anisan'le misy zavatra nandehandeha teo ireny? Ya. Dia mandehandeha nanakory izy io? Mandehandeha dia avy aty dia mandeha atiky. Anao tonga takeo mbola nisy narary teo? Mbola nisy take za tonga take dia ni-delivrena igny aminjay dia afaka za zao. Ianao na afaka tsara. Ataovy aleloia mafy tsara. Avy ty aloha. Tsisy raha manako intsony. Tsisy marary intsony. Nefa ianao misy fotoana izy tena marary. Marary dia magnitaka be dia misinjona magnano an'izao ty. Fa tena ianao sitrana. Afaka sitrana. Tsy mandainga ianao a. Tsy mandainga. Sitrana ianao. Sitrana. Horakoraka aleloia mafy. Zay no lazaiko anao hoe eto eto ihany ianao dia hahatsapa zavatra ianao androany. Amen. Iza ny anaranao ray aman-dreny? Ingahy Justin. Iza? Ingahy Justin. Nda Justin. Ya. Ino raha nahazo anao? Na za zay gifo ny tadiny anahy teo. Nanino? Tsy naheno tadiny. Tsy naheno. Tandiny tadininao io. Ahoana? Tsy naheno. Tsy naheno. Nandritry ny firy Sady taona? narary, sady narary. Narary. Nandritry ny firy taona? Fa misy talohan'ny krismasy. Taloha krismasy. Ya. Narary foana izy io. Narary foana. Dia anao vavahana teo ka. Nivavahagna teo zaho dia zaho tonga takato mbola na- naregniregny izy koa nivavahagna. Anao tonga takeo mbola narary izy. Mbola narary izy. Izy zao karakory? Naregny. Naivana. Naiva. Efa sitrana. Sitrana. Taovy aleloia! Izy io moa ity moa izy io. Hein? Iza le izy ity sa ty? Alefa ry tompoko karaha io. Efa tsy manino. Tsy manino. Asivo tehaka mafy zany. Mahereza. Mandroso ny anabavy. Zovy anaranao? Nirina. Zovy? Nirina. Inona nahazo anao teo? Tongotro ty accident monko za takeo accident tam moto de za andeha taty nandragna mbola ma. Toko le accident tony? Ya. De tongotra anao? Ya. De. De na za nipetraka takeo fa nony vita ny delivrance de afaka reniko tsy magnino. Fa nanaitaina teo izy mbola narary be. Io tongotra anao io? Orina isan'andro izy io. Orina isan'andro. Zao izy efa tsy manina koa. Ataovy zao hoe. Tsy manina. Afaka misaotisaoty kely ve ianao? Alefa zao. Alefa kely ho jerena kely hoe. Alléluia! Tsy fitehaka mafy zany. Ah, inona nahazo an'i mama? Marguerite ny anarako. Ah. Narary ny tazo be aho zay indroa andro. Ah. Dia tsy nahavita na inona na inona mihitsy. Ary androany aho nefa nikiry aho nandeha nivavaka. Ianao tonga teo zany mbola voan'ny tazo? Mbola voan'ny tazo be mihitsy aho. Zao aho nefa tsy naninona raha vao vita ny alina fa dia maivana tanteraka aho dia isaorako Jesosy fa nanafaka ahy. Nanahoana ny fisehon'ilay tazo nahazo anao? Mangatsiaka sa manakory? Tena nangatsiaka dia mafana hoditra be aho. Dia izany no nahazo Manahoana ny anah. andohanao? Ny lohako mavesatra be. Ianao tonga teo mbola tratran'izay? Mbola tsy dia en forme mihitsy aho tonga Dia teo. nanakory ianao taorian'ny délivrance teo? Tao amin'ny délivrance dia efa afaka tanteraka. Ianao maivamaivana tsara ianao? Maivana aho izao. Tsisy mararirary koa? Tena tsisy mararirary Ao hoe tsapaiko e, tsapaiko. Ah, tsisy intsony ah! Nafanafana hoditra be ianao teo? Be aho, Nafana hoditra. nafana hoditra be aho. Sitrana ianao izao? Sitrana tanteraka. Lohanao ka, ary manao ahoana ny afaka. lohanao? Ah, tsisy maninona fa Le maivana. mangatsiaka. Le mangatsiaka, za ary zao tsemboka. Alléluia. Alléluia. Tahin'i Jesosy mahereza. Tompokolahy sy tompovavy, isaorantsika ny Tompo izay fijoroana vavolombelona mahafinaritra renao teo izay a. Sabotsy ho avy izao 21 janvier no herinandro faharoa na sabotsy faharoa izay hifampizarako aminareo ny sitrapon'Andriamanitra, hifampizarako aminareo ny tenin'Andriamanitra, hifampizarako amintsika menakavy ny inona izy ity, ireo karazana mba expérience kely sy hanaovako vavaka ho anareo. Tena mbola averiko ihany, tsy hanao kilalao nahatongavako eto Toamasina, tsy hanao kisangisangy, tsy défi fiangonan'olona koa, sanatria ny vava hoe hanao défi ana fiangonan'olona na non, hanampy anao aho. Fa niriko hatramin'ny ela satria 20 taona ngarangidina zao no nanaovako ny nahatongavako voalohany teto Toamasina tamin'izany, tamin'ny 2003. Nisy fotoana amin'izay niakatra tany Antananarivo nandritry ny taona maro, fa efa nametraka fanamby indray andro aho hijanona elaela mihitsy eto Toamasina. Hijanona elaela eto Toamasina ary dia hanampy ny olona eto, hivavaka ho an'ny olona, handroaka devoly, hanasitrana anao, hanampy anao ary dia tsy maintsy hanatanteraka an'izay zavatra nekeko teo anatrehan'ny Tompo izay aho. Hanampy antsika mpino, hanampy anao mpivavaka, hanampy anareo voafatotra ny asana devoly sy ny aretina sy famosaviana ireny. Izay no hahatongavako eto tompoko ô. Izay no hahatongavako eto. Ary tena hivavaka ho anao ary sahako milaza aminao fa tsy maintsy misy zavatra miova ny fiainanao. Tadidiko tsara ny tantaran'ity tovolahy kely anankiray ity, mialoha ny hamaraparanako azy, Herman kely izay, mbola hisy fotoana Ho hitanareo eto ny fijoroan'ny vavolombelona izay rahalahy Herman kely izay fa tena nampijalian'ny demony io rahalahy io an. Eritrereto hoe nandritry ny 2 taona sy tapany teo no eo izy an, tsy mihinana afa-tsy hena sy yaourt, tsy mety mihinam-bary, tsy mety mihinana n'ininona, dia malemy ny tongony, malemy ny tanany, ireo tanany anankiroa ireo mikatso ohatr'izao, ny tongony anankiroa mikatso ohatr'izay ihany koa. Izy tovolahy eo amin'ny 19 taona eo izy. Mijaly ange izany e. Andro aman'alina tsy matory, mampijaly ny ray aman-dreniny. Mampijaly ny ray aman-dreniny. Dia ny lamosiny io mandeha io, ny lamosiny izany no mandeha amin'ny tany. Dia io lamosiny mandeha amin'ny tany io mahavita manaikitra olona, manaikitra olona ny vavany. Nefa ny tanany mikatso, ny tongony mikatso. Fa tena mijaly ny fianakaviana. Nitady ny fomba rehetrarehetra nitsaboana an'io zazalahy io. Nitady ny fomba rehetrarehetra nivavahany na fitsaboana gasy na vazaha na hopitaly n'inon'inona. Mahavariana ny herin'ny vavaka. Ho hitantsika eto amin'ny fotoana manaraka ny fijoroan'ny vavolombelona hatramin'ny fiarahamonina nahita an'izany. Fa rehefa tena very hevitra ireo fianakaviana ireo dia nandany vola. Ny fandaniam-bola mba nataony sisa dia izao, nanofa taomobilina isan'andro ry zareo. Intelo isan-kerinandro, inefatra isan-kerinandro mankao amin'ny trano fivavahana hametraha-tanana. Dia arakaraky ny hivavahana ho an'io zazalahy io, ny haniova ny aretiny, ny tongony, tanany. Dia ny nahavariana, ny isan'ny tena nahavariana dia izao. Ny vavany amin'io tsy afaka miteny, izy malemy, izany hoe mikatso daholo e. Tsy mihinam-bary, tsy mihinana ninininona fa dia hena, dia yaourt, izay ihany. Raha vao tsy mihinao hena sy yaourt io dia mivadika, dia dia tsy mety mihinan-kanina. Tao anatin'ny délivrance natao. Da volana vitsivitsy taty aoriana moa zany mandeha tsikelikely moa zay moa le hoe fanasitranana e. Ny fahagagana manko de eo no eo tonga de misy fahagagana fa ny fanasitranana ndray mandeha tsikelikely. Zay le izy ny fanasitranana mandeha tsikelikely eny de ingarainy ndray moa zany de sitrana tsikelikely. Ary anisan'ny fanasitranana nahazo azy de zao, ny ray andro izy vita délivrance tsara io vavoniny io de nanomboka nomena vary Dia nihinam-bary. Nihinana vary. Nihinana ny laoka rehetrarehetra. Afaka nandeha ny tongony anankiroa. Ny tongony ankiroa nandeha. Afaka nihinam-bary izy, fa ny vavany mbola nidinin'ny devoly. 3 taona moana dia tsy niteny. Nidinin'ny devoly tsy niteny. Izy vita batisa. Ni-delivrena tamin'izay dia vita batisa, nanomboka nisokatra ny vavany dia niteny, niresaka. Sitrana izy amin'izao fotoana izao. Amin'ny manaraka ho hitantsika eto ny fijoroan'ny vavolombelona. Ilazako aminao fa izany no fitiavan'Andriamanitra e. Manafaka Andriamanitra ary mamonjy Andriamanitra. Ny Tompo anie hitantsika amin'ny sabotsy ho avy izao 21 janvier amin'ny 9 ora maraina tsy diso eto Mangarano 2. Ambadik'i Damaskosy eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny oloko, Mangarano 2, ambadik'i Damaskosy, ary eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny oloko, Ankirihiry, eto amin'ny Paradise teo aloha, Paradise teo aloha ampitan'ny Bazary May Ankirihiry. Samy amin'ny 9 ora maraina. Misy écran ihany moa izany aty Mangarano anarahana ny fampianarana fa direct ny ny délivrance direct ihany. Dia amin'ireo toerana anankiroa ireo aho no mifandimby makeo. Fa na izany na tsy izany ny sampana trano fivavahana Vaonioloko reto Antaninamatavo ihany koa dia afaka mandray direct na na manatanteraka fotoam-bavaka any amin'ny isan-tsampana avy any, fa amin'ireo toerana anankiroa ireo no tena anaovana an'izay fampianarana izay, dia ny tenako Pasteur Heritiana Randriarimalala no hitondra ny vavaka sy ny fampianarana mba hizara aminao izay mba expérience sy fahasoavana nomen'ny Tompo ahy. Raha ho avy ihany, izay moa dia teniko foana hoe afaka tsy tonga ianao rehefa tsy ho avy. Fa raha ho avy dia tongava mialoha mba handray fahasoavana, handray fitahiana, handray fanambinana. Mametraka mandra-pihaona mandra-pitafa, veloma tompoko. Ho antsika eto Toamasina sy ny manodidina, vahao ny oloko, vahao ny oloko. Ianao variana manaratsy io. Olona maro nge nefa manomboka tahian'Andriamanitra, manangana trano, mahazo zavatra maro. Ianao variana manaratsy io. Mpino maro nefa tahian'Andriamanitra, sitrana amin'ny aretina, mandray ny fahasoavana. Tonga ny fotoana lehibe sy goavana hanatanterahana grande délivrance, hitondrana amam-bavaka an'ireo mpino, mpivavaka efa resy, kivy, mpivavaka mitady hiverin-dalana ary reraka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tonga ny fotoana hananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao, hananganana ny finoanao, handresena ny hakiviana. Tadidio ary ny fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier, 21, 28 janvier ho avy izao, samy amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana vao niriko Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May Ankirihiry. Hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala avy any Antananarivo. Ho hitanao ny herin'Andriamanitra, ho hitanao ireo fahasoavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay. Tsy ho hamelantsika raha tsy resy ny herin'ny fahavalo, ny famosaviana, ny ozona, ka hiova ny fiainanao. Vahao ny oloko, vahao ny oloko.